Izy zany miteny aminay hoe ah soniavo io charte io, soniavo io charte io, dia avy eo ah tsy asiana kolikoly, ko maninona izy dimy zao, efa misy kolikoly maninona tsy reo aloha ny reo aloha no jerena voalohany zay vao zay vao mampidipiditra zavatra ohatr'izao, ohatra miteniteny foana izy amiko aloha hoe tsy tsy hanao kolikoly tsika, dia le eo aloha dia tena sazio aloha le eo le manao kolikoly eo, dia avy eo ah ento aty le charte ho dinihanay dia angamba zay afaka hoe hanao sonia sa ahoana? Fa ahoana no anaovanay sonia zany? Niteny hoe nisy fotoana nitetezana anareo kandida nangalana ny hevitrareo. Fa tsy Taiza nampidirina. nareo tamin'izany? Tsy nampidirina. Zay, tsy nampidirina. Tsy nampidirina ny zavatra teneninay. Hitanao ny zavatra mba nampidirina dia ohatra hoe manao déclaration de fortune alohan'ny hidirana, déclaration de fortune rehefa miala. Nefa za nanampy koa hoe manaova ireo olona rehetra rehetra teo alohanay ireo mba asaivo manao déclaration de fortune fa tsy hoe manomboka aminay ilay izy. Fa ilay teo aloha koa mba manao déclaration de fortune ahitanay hoe inona ny zavatra azony mandritra ny dimy taona. Hoe nopapana ve ny harenany sa nanao zavatra nanao fitantanana amin'ny mangarahara izy. Zay zay koa mba te hahafantatra ny teo aloha. Fa ataovy koa ny anay, ataovy koa ny anay. Inona no tena atahoranareo amin'ilay déclaration de fortune? Tsy misy atahoranay fa ampisehoanay anareo Alohanay vahoaka, izy. ampisehoanay anay vahoaka hoe nangarahara ny fitantananay. Zay ilay izy. Fa mety ny sasany matahotra an'ilay déclaration de fortune. Fa ny angatahanay dia hoe mba hoe lalàna rétroactif. Izany hoe tsy aminay ihany no ampiharina ilay izy fa amin'ny teo aloha. Ary tena mangataka mihitsy izay hoe ataovy ny anay, ataovy koa ny teo aloha, ahafantaranay hoe misy mangarahara ve sa tsy misy mangarahara. Eo anatrehan'ny fitsarana re tompoko manontany aho fa ianao olona mpitsara, mekena ve izany zavatra rétroactif zany eo amin'ny Rehefa fipetraka lalàna, inona moa lalàna tsy hain'ny tsy hain'ny mpahay lalàna fa hoe avy amin'ny vahoaka ilay izy hoe izay mba tian'ny vahoaka dia atao lalàna ilay izy. Tsy hitako mihitsy izay tsy hampa fa tena ilaina mihitsy izany an, ilaina mba hoe famaizana ny teo aloha raha ohatra ka sanatria fa enga anie ka nahazo harena be izy tamin'ny ses propres fonds tsy fantatra, raha sanatria ka misy izany an, ataoko sanatria fa za tsy te tsy te hoe hi-accuser an'iza hiampanga an'iza n'iza fa dia hoe hojerena izany teo aloha hoe misy an'izany ve sa tsy misy an'izany dia ataovy koa ny anay, za dia anisan'ny vonona izay foana no dradradradraiko isaky ny manao vono isaky ny mi-exposer ny vono aho. Gnanay a nalefanay taratasy misy hoe ny premier ministre tokony hanao signature, ny ceni tokony hanao signature, ny HCC tokony hanao signature, zay vao ny candidat satria miankina amin'ireo asan'ireo anie ny hampikorontana. Nahoana moa zay candidat rery nampanaovinao sonia engagement eo nefa izy zany hiala ery mamoaka mamoaka valim-pifidianana ny ceni samy nitiavanay azy. Tsy korontana izay? Amoaka valim-pifidianana ny HCC samy itiavanay anazy. Ny gouvernemanta goragora amin'ny fanaovana ny organisation fifidianana. Ireo aloha tokony hanao signature voalohany ary zay zay vao candidat vao manao. Hitany tsara, hitany tsara ny zavatra rehetra rehetra tsy tsy mety any ambadibadika any, hitany masony, tsapany ihany. Nefa zay raha tsy hoe tsy mampanino hoe tsara tarehy be nge io engagement io e, tianay mihitsy io. Fa ny azy aloha mba jerena aloha ataovy ny asany, ataovy ny asanareo tompoko ô. Ianareo amin'ny ceni ireo ataovy ny asanareo, diovy daholo ny zavatra rehetra rehetra, efa io izany ny ny zavatra hitanay a, afa-tsy ny tsy hitanay, io ara io ara nge raha ohatra ka hoe hanaiky hanaiky anay nareo a, iza koa moa mahita aorianan'izay mbola hitohy ihany le zavatra, zay koa nge fa dia manao izay azonay atao zay mangataka mangataka fanadiovana ny ny mangarahara fa tsy ho anay zon'ny mpifidy io a, ary zon'ny fidiana io zavatra io. Ho an'ny kandida Tabera manokana ity fanontaniako ity, misy ireny karazana Inona no ataonao izany ireny échoué foana ilay izy. Izao indray ianao miaraka amin'ireto collectif ireto, tena vonona amin'ity hazakazaka amin'ilay fifidianana ity ve ianao sa ahoana? Matoa aho mitory mba hampadio ny fifidianana dia vonona. Zay anie e! Raha iaho zany tsy vonona navelako tany foana reny hampikorontagna eto. Fa matoa aho zany misy zavatra tsy mety hikarakarana fifidianana ka mandeha aho zany mitory fa tsy mikomy dia vonona aho zany. Dikan'izany isan'ny tia kandida tia hitako fa mitombina liste électorale sao be dia be sy mety toy izao hoe mbola toy ny toloko ihany. Gn'anah anie dia teneniko mazava ny fichier miady eto Madagascar no tanjoko. Fa raha io no alefanareo mpitondra fanjakana dia hikorontana eto. Dia iza nahazo tombontsoa amin'izany? Dia tsy haiko. Zay no mahatonga anay hoe mba tsy hampikorontana an'ity fitondrana ity fifidianana ity a, mba ataovy reto. Le olana isaka Madagascar reto tsy fampihena. Miteny izao dia tsy miheno, tsy miheno. Fa raha ny comité international miteny an'io, tonga dia voarain'ny ceni, voarain'ny fanjakana. Hoe misy zavatra tsy mazava ato a, ahemotra kely io na alamina. Tonga dia vetivety avao, oui monsieur. Fa zahay mba gasy mba mahita an'io hoe tsy ekenareo, tsy eken'ny fitondram-panjakana, tsy eken'ny mpitondra. Zay no mampikorontana zay.